Certes, ni fizantan ni tout le reste, bon, la mapide, bon, on a tenu que tapons, bon, la panzakana ni fizantan, le one Madagascar, sorti de Natata, effet en fit pulse, dimanche, si arrive, fin goûter, l'artiste arrière, ni voulanit, tam ni tauna, effet en beful, ambro arrive, bon, la marron, effet ni ezagatukno tanterana, rani tatpov. Mitentina valombropolo sefajato lavitrisa DTS na efatra amby fitopolo sy dimanjato sy arivo faingo telo lavitrisa ariary ny volana ampidirin'ny sehatry ny fizahantany eto amintsika tamin'ny taona efatra amby folo sy roa arivo raha ny ambaran'ity tompony andraikitra ao amin'ny ministeran'ny fizahantany ny fahitanterana ary ny famantarana ny toetrandro. Raha tamin'ny 2014 zany no jerena zany dia hitantsika ty zao hoe any ho any amin'ny 428 millions de DTS zany. DTS moa zany unité monétaire avoaka ny FMI de zay zany no référence zay de zay 428 millions de DTS zay zany mitentina any amin'ny 1574 milliards ariary any zany. Nahatratra dimy arivo sy fito alina sy iray hetsy ny mpizahatany nandalo teto amintsika ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo isa izay mbola lavitry ny vino telo hetsy napetraka tany amin'ny fiandohan'ny taona lasa iny raha ny nambaran'ny tompony andraikitra ao amin'ny ministeran'ny fizahatany ny fitaterana ary fampahalalana ny toetrandro ity. Maro ny antony tsy nahatratrara ny vina io isan'izany ny grevy nataon'ny mpiasan'ny orinasa Air Madagasikara farany teo sy nitondra drano tamin'ny voalohany dohan'ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo iny. Amin'ity taona ity zany a 300 000 touristes. Fa hitantsika moa ny zava-misy de tsy olona fa efa nivaliany ministre zany fa tsy tratra le izy fa noho ny antony maro samihafa tsy ministera rery zany tompony andraikitra amin'ilay izy fa betsaka ny zava-misy tamintsika de anisany koa ny zava-misy tamin'ny satria misy inondation teto tamintsika tamin'ny mois de février fa tsy diso koa de misy fiantraikany kely. Fantatra izany fa tsy ho tratra ny vina hatratrarana mpizahatany telo hetsy amin'ity taona ity raha tsy tratra ihany koa io vina io tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Mbola ireo mpizahatany frantsay hatrany no maronisa amin'ireo mpizahatany tonga eto amintsika avy eo ny italiana ary ny mpizahatany avy atsy amin'ny nosy la réunion.